Ho aminareo hatrany anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Ny Salamo faha 11, ny andininy voalohany hatramin'ny fahafito no mofon'aina voalahatra ho antsika anio. Koa andeha hivavaka isika hangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina mialohan'ny hamakiantsika izany Tenin'Andriamanitra izany. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra, fa Andriamanitra misandratra ambonin'ny andriamanitra rehetra ianao, manerana izao tontolo izao ny voninahitrao. Miondrika eo anatrehanao ny tany sy ny lanitra sy izay rehetra eo aminy, ary izahay mpanomponao ihany koa dia Midera sy mankalaza ny anaranao be voninahitra. Ankehitriny Andriamanitra ô dia hihaino sy hamaky ny teny avy amin'ny soratra masina izahay, ilay teny mampianatra anay ny sitraponao, ilay teny Mamaritra ny fitsipika ho Andriamanitra ilay teny izay mamelona anay amin'ny andavanandrom-piainanay sy ny finoanay ary ho fanompoanay rahateo koa. Koa mitenena ary Ianao fa mihaino izay mpanomponao, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amena. Salamo faha 11, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafito. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Jehovah no ialofako. Ahoana no hanaovanareo amin'ny fanahiko hoe, Mandosira ho any an-tendrombohitrareo toy ny voronkely? Fa indro ny ratsy fanahy manenjana ny tsipìkany, efa nanamboatra ny zana-tsipìkany eo amin'ny kofehy izy, nikendry tao amin'ny maizina hitifitra ny mahitsy fo, fa rava ny fanorenana ka inona indray no azon'ny marina atao? Jehovah dia eo amin'ny tempoliny masina. Ny seza fiandrianan'i Jehovah dia any an-danitra. Ny masony mijery, eny, ny hodi-masony mizaha toetra ny zanak'olombelona. Jehovah mizaha toetra ny marina, fa ny ratsy fanahy sy ny mifaly hampidi-doza. Sy ny mifaly am-pidoza dia samy miala ny fanahiny. Handatsaka fandrika amin'ny ratsy fanahy izy tahaka ny fandatsaka ranonorana. Afo sy solifara ary rivo-mahamay no anjara kapoakany, fa marina Jehovah ka fahamarinana no tiany, ny mahitsy no hahita ny tavany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, anisan'ny ahatarafana ny toe-pon'ny mpanao salamo ny vavaka izay asandrany eo anatrehan'Andriamanitra, ary isan'izany ity salamo izay nataon'i Davida ity izay maneho Ny toe-pony, ny toe-panahiny, ny ao anatiny rehetra ao, indrindra raha manoloana ny fanenjehana, manoloana ny fanakorana, izay endriky ny fizahan-toetra izay manjo azy ankehitriny. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ampianarin'ity soratra masina ity ho antsika ary anio ny Tokony hataon'ny mino eo anoloan'ny fizahan-toetra ny toky ho an'ny mino eo anoloan'ny fizahan-toetra, voalohany dia mialoka ao amin'i Jehovah. Hoy ny andininy voalohany mantsy manao hoe, Jehovah no ialofako. Ho an'ny sokajin'olona ratsy fanahy, rehefa misy ny fampahoriana, misy ny fanenjehana, misy ny fizahan-toetra dia misy sokajin'olona indray izay vao mainka mampilentika anao ao anatin'ny haizina ka mampianatra anao na Manolo-tsaina anao izy, mba handositra fizahan-toetra. Izany no mahatonga azy miteny hoe mandosira ho any an-tendrombohitra toy ny voronkely. Nefa fantatsika tsara fa ny fahavalo dia manao hazalambo mihitsy, araka izay hitantsika eo amin'ny andininy faharoa, fa ny ratsy fanahy hozy manenjana ny tsipìkany, efa manamboatra ny zana-tsipìkany eny amin'ny kofehy izy, nikendry tao amin'ny maizina hitifitra ny mahitsy fo. Tahaka ny voronkely izay hotifirin'ny fahavalo ny mpihaza ny marina, ka mbola misy ihany sokajin'olona ratsy fanahy izay mampandositra ny fizahan-toetra. Ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto anefa ry havako fa tsy ny mandositra fizahan-toetra akory no vahaolana ho an'ny mino, fa ny mialoka ao amin'i Jehovah. Ambaran'i Davida fa tsara fialofana ny mino ao amin'i Jehovah. Tsara fiarovana ny mino ao amin'i Jehovah, ka na toy inona na toy inona hamafin'ny fizahan-toetra, na toy inona na toy inona fanenjehana sy hazalambo ataon'ny fahavalo, na toy inona na toy inona fifofoana ny aina, dia Ambara fa tsara fanorenana ny mino, ny mahitsy fo ao amin'Andriamanitra ilay fialofantsika. Tadidintsika tsara ry havako malala, ilay tenin'Andriamanitra izay efa miteny fa tahaka ny fambomban'ny reny akoho ny zanany no fambomban'Andriamanitra ny mino eo ambany elany. Tsy mandao na mahafoy antsika Izy. Tsy mijery fotsiny antsika eo anatrehan'ny fahavalo Izy. Eny, miaro ny mino Izy. Matoky manana an'Andriamanitra isika ry havako, ka esory ny fanahiana rehetra, fa aza manaiky hihaino ny feno ratsy fanahy koa ka handositra fahavalo. Indraindray manko isika alaim-panahy. Alaim-panahy handositra fizahan-toetra, tsy te ho zahan-toetra, alaim-panahy hitady lalana hialana amin'ny fizahan-toetra izay mahazo antsika. Ry havako malala, tsy ny fandosirana fizahan-toetra no vahaolana fa ny fialofana ao amin'Andriamanitra. Ny ny fizahan-toetra dia tsy maintsy misy ary tsy maintsy manaraka ny mino mandrakariva, saingy mahery kosa ny mino rehefa mialoka ao amin'Andriamanitra. Ny tokony hataon'ny mino eo anatrehan'ny fizahan-toetra araka izany dia ny mialoka ao amin'i Jehovah. Fa ny zavatra faharoa izay hitantsika eto amin'ity tenin'Andriamanitra ity, rehefa mamaky tsara ny andininy fahefatra hatramin'ny andininy fahafito indray isika, dia mahita fa ny mino eo anatrehan'ny fizahan-toetra dia Ampirisihina hihazona ny fahamarinana mandrakariva eo anatrehan'ny fizahan-toetra hahazoany hatrany ny fahamarinana. Eto ambara mihitsy fa ilay Andriamanitry ny fahamarinana no momba ny mino. Aseho miharihary ny toetran'izany Andriamanitry ny fahamarinana izany, ilay Andriamanitra masina tompon'ny seza fiandrianana, ilay Andriamanitra mijery. Ary eto dia jerentsika tsara izany fijerin'Andriamanitra izany fa ny masony efa mijery kanefa ny hodi-masony koa Dia mbola mijery ihany, anambarany izany, fa tsy tahaka ny fijerin'olombelona ny fijerin'Andriamanitra. Andriamanitra mahita ny marina tokoa Izy. Izany no mahatonga an'i Davida hiteny eo amin'ny andininy fahafito hoe, Fa marina Jehovah, ka fahamarinana no tiany. Ny mahitsy no hahita ny tavany. Ireo sokajin'olona ratsy fanahy, ireo sokajin'olona izay mamandrika sy mampidi-doza ny mino dia ho halan'Andriamanitra ary hisy fandrika aza atao sy fitsarana ho ataon'Andriamanitra amin'izy ireny. Fa ny mino kosa dia ampirisihina hihazona ny fahamarinana. Andriamanitra ry havako no mahita ny tena marina. Misy indraindray isika mitompo teny fatratra ny amin'izay tsy fantatsika, ny amin'izay tsy hitantsika, ny amin'izay voalazan'ny olona tamintsika fotsiny. Kanefa tsy tokony hakivy ny mino izany satria ambara eto fa hay kay Andriamanitra no tena manana ny fahamarinana satria Andriamanitra marina Izy. Jesoa dia niteny ry havako malala fa izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izany fahamarinan'Andriamanitra izany no ijeren'ny mino ao anatin'ny fizahan-toetra. Hitan'Andriamanitra ny fahamarinan'ny marina. Hitan'Andriamanitra ny fahamarinan'ny mino. Hitan'Andriamanitra ny zava-misy marina ka tsy misy aza ny fiarovan-tena izay tokony atao eo anatrehan'Andriamanitra fa Andriamanitra no miaro ny marina. Matoky ry havana isika, ampirisihana ihany koa hihazona izany fahamarinana izany ka tsy ho alaim-panahy eo anatrehan'ny fandrika hataon'ny hafa tahaka izay hitantsika hoe hampidi-doza ny ratsy fanahy. Ampirisihana isika hihazona ny marina mandrakariva tsy hirona ho any amin'ny fiheveran'ny sasany na ny fanamarinan-tena ataon'ny sasany na ilay ataontsika hoe trafic d'influence fa hihevitra mandrakariva ny fahamarinan'Andriamanitra izay mpitsara marina rahateo. Ao anatin'ny fizahan-toetra ny mino, kanefa ambaran'ny Tenin'Andriamanitra fa tsy irery velively izy fa indro Andriamanitra no momba azy mandrakariva. Dia ho an'Andriamanitra anie ny voninahitra ho amintsika izany Tenin'Andriamanitra izany. Amena. Hivavaka isika. Rainay Masina sy Tsara indrindra ô, misaotra sy midera Anao izahay. Misaotra Anao izahay noho ny famindram-ponao tsy misy fetra, ny fitiavanao soa, noho ny amin'ny Teninao izay nomenao manome toky sy fampanantenana fa tsara fialofana izahay mialoka Aminao. Andriamanitra momba tsy mandao Ianao, Andriamanitra marina azo itokiana amin'ny zavatra rehetra. Apetrakay am-pelatananao Andriamanitro ny fanompoanay, ny fanoloran-tenanay, ny fanaovanay ny asanao, Ianao homba mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany, ho Anao ny dera sy ny laza ary voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amena.